Eo ataonay milay hoa zay zavatra ataonay. Ataovy koa zay mba vitanareo, zay tokony ampiavanina, ampiavanina ny fandrosoana efa manantanina. Eo ataonay milay hoa zay zavatra ataonay. Ataovy koa zay mba vitanareo, zay tokony ampiavanina, ampiavanina ny fandrosoana efa manantanina. Sovaly tezitra fa la mino ny saina be mpanatsa fa ho afaza mino an'izany. Fihavanantsika toy izy foana fazajanina ny arenatsika za fa soparandry letsy vanina. Firaisakina ny lakile ravonina, miara-mitolona fa so miara-mikolona. Teny antsiko an'ireo zay manatsofina fa tonga ny fiovana sady tongatonga fofona. Miara-tafa defa samy makafafiny eo, samy motsarainy zanaka manjafiny eo. Miara-miasa defa ho hita eo zay amafiny eo fa ho any Malagasy tsara. De ho ataonay milay hoa zay zavatra ataonay. Ataovy koa zay mba vitanareo, zay tokony ampiavanina, ampiavanina ny fandrosoana efa manantanina. De ho ataonay milay hoa zay zavatra ataonay. Ataovy koa zay mba vitanareo, zay tokony ampiavanina, ampiavanina ny fandrosoana efa manantanina. Defa ho ambosina rakotona rabe nananaty filaneny amorona rabe ho an'ny zaza sy ny ankizy indrindra mony olo lehibe. Ilay fihavanana natao zava-dehibe fa filaminana no ilainane afahana manao fampandrosoana raiso anao, fampazotona raiso anao. Filaminana no ilainane afahana manao fampandrosoana raiso anao, fampazotona raiso anao. Milay hoa zay zavatra ataonay. Ataovy koa zay mba vitanareo, zay tokony ampiavanina, ampiavanina ny fandrosoana efa manantanina. De ho ataonay milay hoa zay zavatra ataonay. Ataovy koa zay mba vitanareo, zay tokony ampiavanina, ampiavanina ny fandrosoana efa manantanina. De ho ataonay milay hoa zay zavatra ataonay. Ataovy koa zay mba vitanareo, zay tokony ampiavanina, ampiavanina ny fandrosoana efa manantanina. De ho ataonay milay hoa zay zavatra ataonay, zay tokony ampiavanina, ampiavanina.